Vina vinaina eo anelanelan'ny 25 degre ka hatramin'ny 26 degre eo ny maripana eto Antananarivo mandritra ity volana novambra vao mitsidika ity. Araka ny nambaran'ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro. Raha ny dokam-barotra ataon'ireo mpisehatra hatramin'ny fizahantany dia anisan'ny fotoana tsara hitsidihanan'ny renivohitr'i Madagasikara izao satria tsy dia mafana loatra kanefa koa tsy dia mangatsiaka loatra ny andro. Amin'ny mahandro fahavaratra azy kosa nefa dia tsy maintsy hisy ny orana. Raha ho an'ity volana novambra ity dia vina vinaina eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 20 andro eo nisian'ny rotsakorana eto Antananarivo. Fahombiazana ny hetsika voalohany no karakarain'ny Association Triathlon de Madagascar nandritra ny fifaninanana izay no karakarainy tany Toamasina ny farany herinandro teo. Nanjaka tokan'ireo triatleta avy any vakina karaka nandritra ny fifaninanana triathlon izay nitanterahana teto Toamasina ny omaly sy ny asabotsy teo. Nizara roa ny fifaninanana dia nohan'olotokana sy ny isantarika. Ho an'ny sokajy olotokana dia 20 ny lehilahy ary 3 ny vehivavy. 20 kosa teo amin'ny isantarika izay nahitany ekipa 8 misy mpandray anjara 3 avy no mandrafitra ny ekipa iray. Milomano no nanomboana ny fifaninanana izay mirefy 57 metatra. Avy eo dia nihazakazaka ny bisikileta 20 kilometatra ny 15 ny hodina ny arabe ny fahaleovantenan'ny Toamasina. Ary azakazaka 5 kilometatra no namarana ny fifaninanana. Teo amin'ny sokajy lehilahy dia nandrobaka ny larana voalohany toavina ramampiandry 1:07:20. Larana faharoa Razafindrafindritinao 1:10:15. Teo amin'ny larana fahatelo Fisirabetsaramakeo 1:07:20. Teo amin'ny sokajy vehivavy ho an'olotokana dia zareo samy avy any Antsirabe no nandrobaka ny larana roa voalohany Malalaina Valilahy 1:10:17. Larana faharoa Malalaina Faselahy 1:18:10. Teo amin'ny sokajy vehivavy dia nolombahan'ny ekipa Antsirabe izay anisan'ny Estela Fisirabetsara sy Njaka Tsirofo ary faly ny larana voalohany 1:08:07. Mariana Fataranja 3 no hifaninanana eo amin'ny triathlon dia nilomano sy ny azakazaka bisikileta ary ny azakazaka tongotra. Araka nambaran'ny mpikarakara dia tsy ela dia isindray ny fifaninanana izay ho tanterahana eto Antananarivo eo amin'ny taranja triathlon ity. Ny asabotsy kosa dia ny taranja aquathlon no notanterahana teto amin'ny tanàna ny Toamasina ny taranja aquathlon izay tsy nisy afa-tsy lomano sy azakazaka tongotra fotsiny ihany.